Finaritra daholo tsika rehetra mpanaraka ity fandaharana fanorenam-pinoana eto amin'ny MCTV ity, izay fahitalavitra mampahery antsika, mampiorina antsika ary fitaovana ampiasain'Andriamanitra hitahiana ny fanahintsika. Isaorantsika ny Tompo ny amin'izany ary androany dia mbola omeny fahasoavana indray tsika handray tenin'Andriamanitra. Mino aho fa ianao izay manaraka an'izao vidéo izao dia tsisy kisendrasendra na eto Madagasikara na hatrany ampitan-dranomasina n'aiza n'aiza misy anao dia tadidio fa Andriamanitra mamangy izao hafatra izao satria tena tia anao Izy. Manasa anao hivavaka dia hametraka an'izao fizarana sy ny fandraisana ny teny izao ho eo am-pelatanan'Andriamanitra. Hivavaka isika. Jesosy ô, mitenena aminay araka ny fombanao. Matoky ny Fanahinao Masina izahay fa hampianatra anay, hanazava anay ary hampahery anay hanitsy ny lalanay ny teninao. Misaotra Jesosy a. Amen. Teny anankiray izay inoana fa ampiorina antsika indray ny hafatra androany. Raisika ao amin'ny Hebreo toko faha 11 dia hovakintsika ny ny andininy faha 24 sy ny faha enina hatramin'ny faha 26. Amin'ny anaran'i Jesosy, finoana no nandavan'i Mosesy tsy atao hoe zanaky ny zanaka vavin'i Farao rehefa lehibe izy. Nifidy mantsy izy hiara-mitondra fahoriana amin'ny olon'Andriamanitra toy izay hanana fifaliana vetivety amin'ny fahotana. Andininy fahina 26, Nanao ny fanaratsiana an'i Kristy ho harena be lavitra noho ny zava-tsoan'i Egypta satria nijery ny famalian-tsoa izy. Raha fintinina fohy ry havana ny tantaran'i Mosesy dia Mosesy dia mpamono olona. Ary amin'ny maha mpamono olona azy, hafahafa ny fiantefan'ny safidin'Andriamanitra. Fa niantefa tany amin'i Mosesy ny safidin'Andriamanitra, satria nahita toe-pon'i Mosesy hafa raha samy hafa tao Hebreo io Andriamanitra io. Mba hahita an'izany aminao izay manaraka ny izy. Fa tsy amin'ny mampamono olona azy no niantsoan'Andriamanitra azy. Za koa te hiteny aminao raha namonjy anao Andriamanitra. Tsy ny lasa ratsinao mihitsy fa noho ny amin'ilay fitiavana te hamonjy ny olona rehetra. Noho izany rehefa niantefa tamin'i Mosesy ny safidin'Andriamanitra dia nitranga izany confirmation an'ny safidy izany. Rehefa lehibe amin'izay ary Mosesy satria Mosesy dia le anisan'ilay hoe hovonoina kanjo nafenina dia hita ny zanaka vavin'ny Farao dia nitezaina tao an-dapa, niaina ny fiainana lapa, hitanao amin'izany fa tsisy mahory azy izany. Fa tamin'ny fotoana rehefa lehibe izy dia teo izy no nivangin'Andriamanitra ary teo no nahamarina ny safidin'Andriamanitra. Ary teo izy no niteny tao anatin'ity andininy fa 24 ity hoe nolavin'i Mosesy izany identité-ny izany hoe natao hoe zanaky ny zanaka vavin'i Farao. Zanaka zanaka vavin'i Farao izany ange ka tena mampirehareha izany tamin'izany fotoana. Tsisy mahory an'izany e. Tena manana ny zavatra rehetra e. Ary raha ho avy no resahana, azo antoka ny ho aviny. Moa ve tsy izay moa ilay ihazakazahantsika? Hanana ho avy azo antoka. Saingy izao anefa, nolavin'i Mosesy izany. Inona loatra re no nahatonga an'i Mosesy nandà an'izany e? Fa dia maninona fiainana milamina nefa ny lavina? Ary tsy mba ny lavina mba hahazo tsaratsara kokoa, fa ny lavina, hoy ny voa- ny andininy fahadimy amby 20, hiara-mitondra fahoriana amin'ny olona Andriamanitra. Satria tsapan'i Mosesy loatra, hoy izy, fa misy harena be lavitra ny ao amin'i Jesosy Kristy na amin'Andriamanitra. Ry havana, ny hafatra androany misy safidy ny fiainantsika isan'andro isan'andro. Ary te hilaza aminao aho fa raha ny zavatra hitan'ny masontsika, raha ny zavatra hitan'ny masontsika foana dia ny zavatra hitan'ny masontsika foana no safidintsika. Satria ireny mirentirenty, mahavaha ny olana vetivety, fa vitsy amintsika no mahatakatra hoe le safidy ao amin'i Jesosy anie ka miantoka ny mandrakizay. Te hilaza aminao amin'ny anaran'i Jesosy aho anao izay manaraka androany. Tsy ratsy ny manam-bola, tsy ratsy ny manan-karena, tsy ratsy ny manana ny zavatra mety hoe mampiodina ny fiainantsika aty ambonin'ny tany. Fa tadidio, misy safidy apetrak'Andriamanitra rehefa te hanara-dia Azy. Safidio Jesosy. Na misy fahoriana aza indraindray, na misy fiaretana aza indraindray, na misy fanenjehana aza indraindray, zay mihitsy ilay miaraka amin'ny Tompo. Ny tena mahavoa antsika mantsy dia izao hoe sady misafidy an'i Jesosy isika nefa tsy tia handalo fahoriana, tsy tia handalo fanenjehana, tsy tia handalo zava-tsarotra. Fa ny ao amin'i Jesosy na mandalo an'izany aza, miantoka ny mandrakizay izy. Te hilaza aminao aho, tsy diso lalana ianao misafidy ny fiainana ao amin'i Jesosy. Mety mafy androany, mety misy fiaretana, mety misy fahafoizana, fa raha maharitra hatramin'ny farany, famonjena ny any amin'ny farany. Fiadanana ho antsika ary mino aho fa raha hivavaka fo ianao any an-tokantrano any, hilaza ianao hanao confession de foi ianao, dia hamerimberina an'izany hoe Jesosy a, ianao ny safidiko, ny fiainanao aminao ny safidiko. Voninahitra ho an'Andriamanitra irery ihany. Finaritra.